Ny alarobe lasa teo tokoa no nigadona tetsy ivato ny fiaramanidina nitondra ny filohan'ny Rajoelina rehefa namita iraka tany Afrika nandritra ny andro maromaro. Iraka izay nifantoka indrindra tamin'ny diplomasia. Fandresen-dahatra ny firenena afrikana fa indrindra ny avy amin'ny vondrona SADC momba ny fivoaran'ny toetra ra eto amintsika. Ny fivoaran'izany ary ireo dingana efa narahana. Lehibe tamin'izany ny fanazavan-kevitra nentoin'ny filohan'ny ivelany momba ny efa nandaniny ny maronisan'ny lalam-panorenana ny 17 ny volana novambra lasa teo. Filoham-pirenena namibiana sady filoham-perinasa mitarika ny SADC. Ny filoha mozambikana isan'ny mpikambana ao anatin'ny fitantanana ny SADC ankehitriny no niaona tamin'ny filoha ka nahafahana nitondra ny fanazavan-kevitra mivantana. Ka tsotra ny dia niaona tamin'ny filoha namibiana izay filohan'ny SADC rahateo ihany koa ao anatiny de hoe fivoriana izay ho ataonao zareo hoentina anapahana ny fanatanterahana niny sodalaniny amin'ny 20 volana mai ho avy zao. Misiona aloha dia azo lazaina hoe naomby sady mety satria tsara ny fanazavana ary ny fanatsitava ihany koa manoloana ny fampisiony ny toetra ra ara-politika tia Madagasikara. Vatenyizy ireo dia tsotra ny sodalana ozy izy a dia ekena fa ny mpanelanelana na ny SADC no nanohitra an'iny sodalana iny ary zay indrindra ozy izy no natonga anay tany amin'ny fivorian'ny troika ary marianay fa tsy mitondry ary tsy anisy fantsiny an'iny sodalana iny. Ny fivorian'ny troika ozy izy dia tolikevitra no apetraka fa tsy fanapaha-kevitra ary zay zany no natonga an'zareo hoe aleo hoentina eo anatrehan'ny fivoriana na ny session extraordinaire ny SADC amin'ny 20 volana mai ho avy zao a ny sodalana. Ka ny anahy moa dia tsotra ny tanjona tiatsika nentina tany a efa miditra amin'ny fahatelo taona ny tetezamita zao eto Madagasikara ary tsy ho an'ny filoha fa ho an'ny vahoaka malagasy a dia mangataka an'izy ireo izahay a mba anampy ny vahoaka malagasy a hikarakara sy hanatontosa ny fividianana izay tokony ho atao a ao anatin'ny fotoana fohy. Dia miaraka manaiky amin'izay hoe mila faramanaingana ny krizy a ary vony manampy sy anometanana ny vahoaka malagasy izy ireo a amin'ny fanatontosaina ny fividianana izay ho atao eto amin'ny firenena. Ny tanjona tokoa dia ny hahafahan'i Madagasikara mikarakara fifidianana tsara rindra madio ary mangarahara ka hiantsona ny vondrona iraisam-pirenena andefa ny mpanara-mason'izy ireo eto amintsika. Tsy janona atreto ny fanazavan-kevitra ho ataon'ny fitondrana tetezamita momba ny toetra ara-politika eto amintsika fa mbola itoy izany. Zava-dehibe ny dina ataon'ny filoha sy ny delegasiona malagasy tany Afrikiny. Tahaka izao no namitiana ny aina Muriel ny fitsidihana tany ivelany nataon'ny filoha sy ireo delegasiona niaraka taminy. Tamin'ny lapampanjakana vaovao tao Indoeka renivohitry Namibi no nandraisan'ny filoha Hifikepunye Pohamban'ny filoha malagasy Andry Rajoelina ny alatsinainy folakandro teo. Ity lapampanjakana ity no fandraisan'ny filoha namibiana ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana mandalina mitsidika ny Namibi. Nandray ny filoha malagasy mivady tamin'ny fahatongavany teto Namibi sy nitarika ny filoha Andry Rajoelina sy ny filohan'ny kongresy nytetezamita Rarinay vo Andrianatoandro niatrika ny fionona teto amin'ity lapampanjakana ity ny ministry ny rarambahiny namibiana ny filoha Pohamba izay niarahaba ny filoha Andry Rajoelina tonga soa amin'ny mahafilohan'ny Namibi azy no sady filohan'ny SADC azy no nilaza ny fandrin'izy ireo ny ifaranan'ny krizy politika eto Madagasikara faran'izay aingana. Raha fandakilosy tokana trano no tonga aty ivelany indrindra amin'ireo firenena mpikambana atao amin'ny SADC dia zava-dehibe ity fionan'ny filoha malagasy mivantana amin'ny filoha amperinasan'ny SADC ity satria nahafahana nampiseho profosinana zava-mivantana ny tena zava-nisy marina sy ny fivoaran'ny toetra ra eto Madagasikara izany. Naharitra ora iray sasany vao vita ny fionan'ny rotota teto amin'ny States House Windhoek Namibi. Nisy mihitsy ny fotoana hafana hemitry ny filoha namibiana no ity fionana tamin'ny filohan'ny fahefana avon'ny tetezamita ity fionana izay narahan'ny tafafohina taon'ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny fahitalavitra nasionaly namibiana ka nafahany ihany koa nitondra fanazavana momba ny dian'ny taty Namibi.
taorian tany Namibia izay firenena mitarika anisan'ny ankehitriny dia ny toito Mozambika izay firenena mpikambana ao amin'ny birao ny sadeka ihany koa ny fitsidihana nataon'ny filoha Andry Rajoelina mivady sy ny filohan'ny kongresy ny detezamita Raharinaivo Andrianatoandro nitsena azy ireo tena miserana mpiaramanidiny ny ministry ny raharaham-bahiny mozambikana sy ny docteur Leonardo Simao solotenany mpanelanelana iraisam-pirenena eto amintsika niaraka tamin'ny konsilin'ny Madagasikara miasa ao Mozambika ny docteur Leonardo Simao izay niaradi hatrany tamin'ny filohan'ny detezamita niona tamin'ny lehiben'ny mpanelanelana iraisam-pirenena Joaquim Chissano tamin'ny trano nofinenany tao Maputo ny filoha fotoana nafahana nahita masy nanampirofo ity fionana ity fa tondrozotra eken'ny sadeka fa tsy any Simao araka ny feu mandeha teto Madagasikara no natao rangom-poiteny Ivato. C'est une équipe de médiation de la SADEC. Donc, il ne s'agit pas d'une affaire personnelle de Simao, mais d'une équipe mandatée pour la SADEC pour faire le travail. Niatrika ity fionana ity ireo solotenany sadeka rehetra niaradia tamin'ny Joaquim Chissano teto amintsika taorian'izay dia niazon'ny lapampanjakana tao Maputo renivohitra ny solotena malagasy notarihin'ny filoha Andry Rajoelina efa voahomana mialoha ny fahatongavan'ny filoha malagasy teto noraisin'ny filoha mozambikana Armando Emilio Gubuza tao amin'ny birao fandraisana filoham-panjakana vahiny teto amin'n'ity lapampanjakana ity ny filohan'ny fahefana avon'ny detezamita naharitra ora iray teo eo ny fionan'ny filoham-panjakana kanaro tonta tsy nisy ny pig zany mpanao gazety mozambikana sy vahiny hafa maro be no niandry nandritra ny fotoana maharitra ny afahan'izy ireo manontany mivantana ny filoha Andry Rajoelina momba ny zava-misy aty Madagasikara sy ny fivoaran'ny toetra raham-pirenena. Premièrement, nous tenons à remercier le président, son excellence monsieur le président de Mozambique, ainsi que le peuple mozambicain pour leur hospitalité et aussi le président mozambicain de nous avoir écoutés et de soutenir le peuple malgache et Madagascar qui est un grand pays pour organiser, aller vraiment à une solution pacifique pour la crise malgache. Arak'izany natomboky ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny fisaorana ny vahoaka sy ny filoha mozambikana noho ny fandraisan'izy ireo sy ny fianona ny fanazavana nentiny ny valiteniny fa indrindra noho ny fanohanan'izy ireo ny vahoaka malagasy sy madagasikara izay anambara ny fafirenena lehibe amin'ny fikatsahana vahaolana ampilaminana amin'ny le peuple malgache souhaite un changement. Le peuple malgache a voté la constitution et a validé une nouvelle constitution pour passer à une nouvelle république qui est la 4e république. Et le peuple malgache a validé que je dirige ce gouvernement de transition jusqu'à l'avènement d'un nouveau président de la 4e république. Et c'est pour cette raison que nous sommes venus expliquer la situation au président mozambicain pour soutenir la feuille de route qui a été tracée par la SADEC pour qu'on puisse organiser les futures élections le plus tôt possible à Madagascar. Naniry fiovanana vahoaka malagasy ary nisafidy lalam-panondrainana vaovao irosonana amin'ny repoblika vaovao. Nekeny vahoaka malagasy ihany koa nitondrany filoha Andry Rajoelina ny tetezamita mandra-pifidianana ny filoham-pirenena vaovao. Io anton'io ny filoha no nahatongavanay aty Mozambika hanazava ny zava-misy amin'ny filoha mozambikanina anoana ny feuille de route izay niarahana tamin'ny SADEC mba hahafahana mikarakara fifidianana faran'izay haingana eto Madagasikara. Vous savez, en ce qui concerne les élections, nous avons adopté à Madagascar un changement. Un changement, c'est-à-dire changement de gérer le pays, changement dans la façon aussi de faire et d'organiser les élections. Donc nous avons adopté le bulletin unique à Madagascar, parce que vous savez, Madagascar est un pays en développement. Donc parfois, les bulletins ont été achetés par les concurrents. Donc nous avons adopté le bulletin unique. Les élections seront aussi confiées à une commission électorale nationale indépendante. Et nous souhaitons justement, afin que les organisations internationales puissent observer les élections à Madagascar, que nous comptons organiser le plus tôt possible, c'est-à-dire avant la fin de cette année, si c'est possible. Bon, résumé, en Madagascar, le peuple...
momba ny tatim-pifidianana ny safidy ny fiovanana ny malagasy ho ny filohan'ny rajoelina teto fiovana eo amin'ny fitondrana ny firenena fa fiovana eo amin'ny fikarakarana ny fifidianana ihany koa tany an-dalam-pandrosoan'i madagasikara ho ny filoha ary nisy ny fifidianan'ny mpifaninana ny vata rojaky ny mpifidy teo aloha noho izany no nampiarana ny bilita tokana sy ny nanankinana ny fifidianana amin'ny seny ihany koa ka irariana indrindra ny hahafahan'ny fikembanana iraisam-pirenena hanaramaso ny fifidianana izay kendrena ho vita mialoha ny faran'ny ditaona ity. Est-ce que vous allez porter candidat? Écoutez, pour le moment, ce qui est important, c'est le développement de Madagascar. C'est un grand pays qui a beaucoup de potentiel. Et je pense que Madagascar pourrait être vraiment la vitrine de l'océan Indien. Tout ce qui est développement, c'est ce qui m'intéresse aujourd'hui. Ny ampandrosoanan'i Madagasikara kosa no laharam-pahamehana ankehitriny hoy ny filohan'ny rajoelina namaly ny fanontaniana napetraky ny mpanao gazety momba ny hoe iorotsahany ovidiny. I Madagasikara izay firenena lehibe ary manana tombony maro ary inoko izy fa i Madagasikara dia azo atao fitaratra eo amin'ny ranomasimba indianina. Ny momba ny fampandrosoanan'i Madagasikara aloha izao no tena mahamaiky azy araka ny nambarany teto. L'ancien président, il est condamné. Donc tout ce qui est condamné partout dans le monde, ils peuvent pas participer en fait à une aux élections comme le président Ben Ali aujourd'hui. Est-ce que vous pensez qu'il pourra se présenter candidat ou le président Moubarak? Je pense que c'est pas possible. Voyelky ny fitsarana ny filoha teo aloha hoy ny filohan'ny rajoelina rehefa nanontaniany reto mpanao gazety fahiny reto momba ny firotsahako fitenin'Andriamatora Valomanana. Noho izany izay rehetra voaheloka naiza naiza maneran-tany dia tsy afaka ny andray anjaran'ny fifidianana. Tahaka ny filoha Ben Ali na ny filoha Moubarak, iverinareo ve fa ho afaka ny irotsaka ho fidiana izy ireo araka ny fanazavan'ny filohan'ny rajoelina manoloana ireto mpanao gazety marobe ireto. En tout cas, je remercie les journalistes mozambicains et vous êtes des amis. Merci beaucoup. Maro tamin'ireo mpanao gazety vahiny sy afrikanina nanontany filoha teto no izao vao nahazo fanazavana na fanambarana avy amin'ny mivantana ary afaka ny namakafaka loharanom-baovao samihafa momba ny toetra ara-pirenena eto Madagasikara. Nizotra tamin'ny mpilaminana ny dian'ny filoha mivady ary ireo firenena ny vahiny anany no nanolotra mpiambina manokana sy niantoka ny fahandriam-pahalemana tamin'ny toerana rehetra nalehany. Taorinan'iny fitsidihana iny dia azo ambara fa tao tsy miatra intsony ny sazy napetraky ny vondrona afrikanina amin'ireo mpitondra ny Tereza Mitakehitriny napetraka tamin'ny volana marsa tamin'ny taondasa. Azo lazaina fa efa ezaka vita zany eo amin'ny fahanalana ny fitokamonin'ny firenentsika ary manomboka eto dia ho mafy ny asa diplomatika atao momba ny ahazahoana ny fankatoavana iraisam-pirenena. Eto Madagasikara kosa taorinan'ny fananganana ny governamenta ny fampiraisana dia andrasan'ireo mpikatroka politika indray ny fanohizana ny fanatanterahana ny solodalana dia tsinony izany fa ny fanatevenana ny drafitra mpanao lalàna ny CT sy ny CST. Ho an'ny ankolafy Ravalomanana raha ny nambarany Ivemera Coutorson dia andray anjara ihany koa izy ireo ary anana anarana apetraka amin'ireo rafitra ireo. Ny HPM indray kosa dia nanao antso tamin'ny filoha nilazana izy ireo fa toa ohatrany voahilikilika ihany ny HPM nandritra ny fanendrerana atao ao anatin'izao tetiza mita tsy mitanily izao. Vitsy hoy ny HPM ny olony tafiditra ao anatin'ny governamenta ary dia tahaka izany ihany koa ny amin'ny CT sy ny CST ary dia manantiana izy ireo fa horaisina misimisy kokoa amin'izay fisokafana atao manaraka io.